Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao, eo ambany fitahian'Andriamanitra. Azontsika mihaino ny Tenin'Andriamanitra indray, indrindra ny lohahevitra lehibe izay omeny antsika amin'ity volana martsa ity mba hahatonga antsika hibebaka, satria izany no takian'Andriamanitra amintsika. Ary indrindra koa azontsika sakafom-panahy hoentina miaina. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy manana Andriamanitra sady voantso ny Masina. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 24 martsa 2025, mbola ibanjina antsika ilay hevitra hoe miantso amin'ny fibebahana ny Tompo. Andeha hihavana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ho Mpanjaka, aoka ho faly ny tany. Aoka ho ravoravo ny nosy maro. Rahona saim-pito manodidina azy, famarina sy fitsarana ny fandriana ny seza fiandrianany. Misy afo mialoha azy, ka mandevona ny fahavalony manodidina. Mahazava izao tontolo izao ny selany, mahita izany ny tany ka mihorohoro. Ny tendrombohitra miempo tahaka ny savoka eo anatrehan'i Jehovah, dia eo anatrehan'ny Tompo ny tany rehetra. Ny lanitra maneho ny fahamarinany, ary ny fehina mahita ny voninahiny. Amen. Ry firenena, ry firenena. Ry firenena manomeza, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, an'i Jehovah. Nefa nena ity, nena ity, ny anarany, voninahitry ny anarany, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra. Ka mankanesa, ka mankanesa eo an-kianjany. Ka mankanesa eo an-kianjany. An-kianjany hiankohofa eo. Masina, Mangovita, mangovita, eo anatrehan'i ny tany rehetra, ny tany rehetra, ny tany rehetra. Ary izao rehetra izao, ary izao rehetra izao, voaorina ka tsy hetsika. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o! Andriamanitra tia ny olona rehetra ho vonjena Ianao. Koa mendrika Anao Tompo ny saotra, ny dera, ny laza, eny ny voninahitra noho ny Anaranao Masina satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo o! Mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sao sao madio izahay mba afa-keloka ary. Diovy izay vava-pahotana. Fenoy fanano masina izay. Raha handre ny mofon'aina, hanananay toky fa Andriamanitra fitiavana Ianao. Andriamanitra miantso anay mba hibebaka Aminao. Tompo o, amin'ny anaran'Ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay, no ovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny nofin'aina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitantsika ao amin'ny Filazantsara soratan'i Lioka. Lioka toko fahatelo, ny andininy fahafito ka hatramin'ny faha-14. Lioka toko fahatelo, andininy fahafito ka hatramin'ny faha-14. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia hoy izy tamin'ny vahoaka izay nankeo aminy mba hataony batisa, Ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Koa mamoaza voa miendrika ny fibebahana, ary aza manao anakam-po hoe, Manana Abrahama ho rainay izahay, fa lazaiko aminareo, fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama avy amin'ireto vato ireto. Ary indro, efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka atsipy any anaty afo. Ary ny vahoaka nanontany an'i Jaona hoe, Inona ary no ataonay? Ary namaly izy ka nanao taminy hoe, Izay manana akanjo roa dia aoka hanome ho amin'ny tsy manana, ary izay manan-kanina dia aoka hanao toy izany koa izy. Dia avy koa ny mpamory hetra sasany mba hataony batisa ka nanao taminy hoe, Mpampianatra ô, inona no ataonay? Ary hoy izy taminy, Aza mampandoa mihoatra noho izay notendrena halainareo. Ary nisy miaramila koa nanontany azy ka nanao hoe, Ary inona kosa no mba hataonay? Dia hoy izy taminy, Aza mitohatoha foana amin'olona, ary aza miampanga lainga, ary mianiana amin'ny karamanareo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay Mpamonjy antsika. Mofon'aina ho antsika anio ka nandrenesintsika teo ny Lioka toko fahatelo andininy 7 ka hatramin'ny 14 dia tantara milaza ny nataon'i Jaona Mpanao Batisa sy ny mpiara-belona taminy izay mirakitra indrindra fa miantso antsika ny Tompo. Ho amin'ny inona? Ho amin'ny fibebahana marina. Miantso antsika ny Tompo amin'ny fibebahana marina. Eto dia mahatsapa ireo vahoaka ireto fa tsy mendrika teo anatrehan'Andriamanitra, ary mieritreritra izy ireo fa tsy maintsy ho avy aminy ny fahatezeran'Andriamanitra. Nambaran'i Jaona fa mila mamoa voa mendrika amin'ny fibebahana raha te ho voavonjy. Atao amin'ny fahamarinana izany fa tsy endrika ivelany fotsiny akory. Aoka tsy ny fanananao an'i Abrahama ho rainao no heverinao hahavonjy anao, fa ny fahamarinan'ny hibebahana ataonao. Izany no takiana eto ry havana. Miandry anao ny Tompo, Ilay maty nitsangana tamin'ny maty ho famonjena antsika. Miantso anao hibebaka marina. Tsarovy fa tsy misy marina na dia iray aza isika, koa mahereza ry havana. Tanteraho ny fibebahanao. Miantso antsika ny Tompo. Maneho fahavononana hahitsy izany. Hiova ihany koa, mandray izay tandrify ny teny. Ny zava-nisy izay nanaitra eto ry havana, raha vao niteny Jaona dia nametra-panontaniana momba ny tenany sy ny fiainany ny vahoaka ka manao hoe, Inona ary no ataonay? Zava-dehibe izany. Fanontaniana ataontsika koa izany ry havana amin'Andriamanitra, azontsika mamaly ny amin'ny fiverenantsika ao amin'ny fibebahana. Hihataratra amin'izao fanontaniana izao ny fahavononana. Hibebaka sady hiova toetra, arahana fihetsika ka tsy fihetseham-po mandalo. Tsy fibebahana endrika tandrifin'ny toetra sy ny fiainana ary ny asan'ny tsirairay. Ny fibebahana dia izao, miteraka fiovana ho amin'ny tsara eo fitondran-tena sy ny asan'ny tena manokana. Koa mitafia ary fahavononana ry havana. Meteza hahitsy ny Tenin'Andriamanitra ho amin'ny fiovana ary raiso ho famonjena ho anao ny Tenin'Andriamanitra izay tandrify anao. Izany ry havana, raiso, tanteraho, dia hitanao ny fahasoavan'Andriamanitra rehefa tena manatona Andriamanitra amin'ny fibebahana ianao. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho mofon'aina nomenao anay izay ilazana fa miantso ny mpino rehetra Ianao, eny ny olona rehetra, koa milaza ny amin'ny fibebahana marina ka tokony haneho fahavononana hahitsy, hiova, mandray izay tandrifin'ny tena koa. Tompo ô, mivavaka Aminao izahay ao amin'ny firenenay, vonjeo anatin'ny fahantranay izahay, mamelà ny fahotan'ny firenenay. Mivavaka Aminao izahay ho an'ireo marary, Vangio manokana izy ireo Jesoa, sitrano, tohano koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo ô, ampinoinao ireo mana-manjo, tohananao ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana, tsinjovinao ireo mpigadrana, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana. Ny vavakay dia atao ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. izay efa nampiombona anay tamin'ny vavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho, ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao, mampahery anao sady mamonjy anao, eny, mitantana anao amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho, o Jehovah Andriamanitr'i Israely. Amena. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran-dRay sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amena.